vita raha ny famohanany andihany dia lasa nandeha namonjy fety foana inga voafitaka sy mahaleo tena nefa tsy ela tao ren'izay dia lasa nandreraka azy ireo zany inga voafitaka koa tia hanangana trano dia lasa izy nanangana trano izay tena raitra tao endela ary ny fitaovana tsara indrindra sy ny mpiasa matianina tao endela ihany koa izay tena tsara no nampiasainy. Ny olana dia lafo loatra tamin'ireo endelita ilay trano ary dia tsy nisy ny vidy teo dia nampiasa paikady vaovao ary inga voafitaka. Mahafinaritra ve izay zavatra nolazainy tany aloha mantsy no nataony fa tamin'ity indray mitoraka aty dia akora moramora vividy kokoa no nampiasainy ary raha ny marina moa zany dia nandika ny lalàna iraisana izay mifeny fanangana trano tao endela inga voafitaka toatra ny hoe tsara taresy mijoalajoala amin'ny mpijery aloha ilay trano hoe sady amin'ny vidiny rary daholo tena ohatra ny metimety ny natao mety mihitsy azafady inga voafitaka ie misy mpanjifa maromaro mba maniry eona aminao ao asavy miverina izy areo raha mifitso zany any nge tompoko ny nasainao nylazaiko tamin'ny zareo omaly ay mo ary ny fivondronany eto endela koa nandefa taratasy fampiatsonanao ohatra ny manao fanadidina ary zareo ao anaty tsara misy ranga mihaja iray te eona aminao ao na manao talohany izy ay maleo tena no anarany imaleo tena imaleo tena enao ve zany izy indrindra manjoso ianao namako misotra anao voaingana eno foana tato amin'ny fivondrona ny anaranao tato aho dia mba tiako hita hoe ahoana zany fandehany ato jereo fotsiny zao dia hitanao ny fandehany aizana izy fanjarahana mbola tsara noho izao zany mihitsy aneno zavatra riko hoe dia ahoana mandeha tsara zany ny zavatra rehetra ia eny ny tiako tenenina dia zao misy foana ny olona mila voatsiary tsy malala fa tsy ny mitory manala baraka manjahony zavatsaotra zany fa ankoatr'izay ny any fanjarahako totongana ve azafady hoe aleoloha jery zavatsa kely io ny dite ohatrany tsy mahasolo ny interview tiako atao zany ka fa jereo kosa ny ty akanjo ty jereo any tena mahafinaritra manintona be tena topy tena mety aminao io sa hoana ary mpampianatra mpanampy tsy haiko nefa ty akanjo ty zany ohatrany hoe andraso kely raha fosa ianao ve io faly mahita anao za koa tena faly be mbola manao fangatana hiditra mpampianatra ihany zany anao saty zany ie tena asa mahafinaritra ne io marina avy tena mpampianatra indana mihitsy anao zany fa misy olana nga ka za fotsiny tsy tia nimba programanao teneno ka iny ary afia ty niresaka mombanao mihitsy mpanala baraka inona ny tianao tenenina nolazainy tamin'ny talio mamy fa niarina tory tamin'iray tamin'ny mpianatra hoy ianao inona eniko aloha fa hoe izy koa dia nitady azy rotranao inona fa manina izy manao an'izany tena mpamadika mihitsy vidiny lafo zao hitany tsara zany alao aloha zany ho any tsy ao anatin'ny entretien ty resaka ty reradava amin'ny mampampianatra talohanao no antanyko anao manokana azoko atao ie tsy maninona ka efa mba namela eloka ny baraka ve ianao amela azy ihany aloha za angamba fa tena raha mbola zao tena mbola sarotra be mihitsy zao ny fataro efa eo ampelantanany tompona ndraikitra ambony eto amin'ny sekoly io raha io ary araka ny efa nahitako hatr'izay ihany dia voampirova ankehitriny fa diso ny fiampangany baraka anao zany ve misaotra anao nino anahy fa zao koa tsy nanapa-kevitra ny andrainao mpampianatra fotsiny zahay ie tena tianay ianao hiara hiasa amin'ny mpampianatra vanana indrindra dia mahay indrindra i masirasira azoko le izy ve azoko le asa dia hiara hiasa minga masirasira zany
tena hafandray ty tsy hitako izay lazainy tena tsy haiko hoe misaotra anao nga matsilo a tena hafa mihitsy ianao misaotra tsisy fisaorana ka tena tsisy fisaorana zany e azafady tompoko ohatrany tsy mety na miananao tena tsy maninona ka tsara lavitra noho nantenaiko mihitsy ny avy aminao a dia miarabanao hoe tena faliny aminao koa ary hitako fa tsy mpianatra ampianariko intsony ianao a nefa misy zavatra tiako ampatsahivina anao ye ny tsy famelan-keliko dia tany mahavokatra hitsireny fangitiana io dia fakan-javatra mety anakenda ny fonao eny e fantatro nampianarinao anay mihitsy izany nga matsilo a tena ezaka tena matokianay ianao tsara zany iverinao tsy ho ela a mialatsiny tsy olana ka baraka te hamelanao a tamin'ny ezahanao nandravany fiainako sady namodika no avin'ny asako ahoana kosa le baraka le kisola iny tsy mendrika navela zany ianao fa hitanao baraka za aloha zany tena tsy mino fa afaka hamelanao zany e reradava ye misy olona tiako iona aminao a ay izy no lehibenao zany andria mato masirasira raha matokely reradava avelako aloha zany nareo a misaotra anao andria mato matsilo a mahazo toerana e tena enika za andria mato masirasira za ko ohatran'izany azonao esorina amin'izay le andria mato fa zany tsy fampianatra anao ntsony e zany tokoa moa ary za koa tsy tian'le fombafomba na patron be reny e tiako izany ianao hieritreritra hoe mpinamantsika dia miara-miazitsika tena tiako zany tena izay mihitsy ka misaotra tompo ary aloha koa zany tompoko zany hijanonany ka eny tompoko azafady andria mato masirasira ohatra mbola ny tena andria mato mondray a tsy maninona zany e za mino fa ho tsara ny zavatra ataonao eto oe tena mba be olona koa ty toerana ty a aiza moa zany raha tsara am'izao tonga soeto amin'ny hotely mahantra ianao misaotra e mitady any raha tsara sitrapoa io tsy maintsy makeny amin'ny toerana iny aloha mety mahafinaritra mety za eto zany a dia mamela lasopy akosa tsara non madame raha tsara sitrapo ny tady azo ka sefinay ny tedavinao iny lalan'iny ale misaotra raha tsara sitrapo raha ty tena surprise mahafinaritra tena fifaliana ho any miona aminao ary tena misy zavatra tena mba hitadiavako anao a tsy maninona ve raha manampy amandro sakafo ianao sady miresaka ihany sika tsy olana mety mihitsy indro ary ny anao tompoko inona ary lay izy misy fahasarotana zany e ohatrany tsy mandeha araka ny tokony ho izy mihitsy le propagandiko amin'izao fotoana zao tsy ho lany be ny tanàna ny andela raha izao fandehany a tiany ianao mama tsy misy fisaorana neny ka mila ny fanampianao a zany raha tsara fifaliana any manampy anao nefa zaho aloha tsy dia mahay politika loatra indro ary ianao rahosea raha tsara ianao nge mahalala olona betsaka manery amin'ny indela ty sady olona ty ianao reo matoky ianao indray masina kely fa miverina amin'ilay resaka ahoana raha tsy mifatotrofana vadika iza ny antsoinao azy tsy manino zany andrea mibavy-lanitra masina kely izy ane miefitena ho masimasina kokonao isika rehetra tena fanatika ny jalinina mihitsy mba zao any vehivavy e aza sarotony aminy izy raha mba mafiaty mekonsahaza azy io raha zany ny ataony indro ary raha tsy mifatotrofana manina moa ny avelanao ataony an'izany ianao e izy raha mba manampy ary ianao anie mila olona ny propaganda e fa zaho aloha dia tsy hitako izay atao pino marobe manerana ny tany sady pino manaja sady tianao ianao le tena hainao mihitsy ny mijoro sy miaro amin'ny fitsipika jailinina e indrony ianao mama misaotra tena matsiro lay izy tsisy fisaorany raha tsara ianao mihitsy moa zany manao an'ireto lasopy reto ie zany nanao an'io zany efa nteny fa ianao i manokafa resto e efa manana ary ambany tanana ry zany ve indray mandesa-kerinandro any manao asa soaty dia manandrana manao lasopy anisan'ny spesialité anay matsio tena tsara be zany a matsiro izy zany mantsy ianao ihany eny naprisika e tia ny lasopinao mama raha tsara tena faly mampahery anao ohatr' izao fa angamba mba anjaranao indray mampahery anazy zao e za hoana aza matahotra anao raha tia tena fa ataoko izay azoko atao anao
mpanampy matoky afaka mankaina ianao raha zay ny tianao. Tena tsara fanahy ianao ry ny avofitaka ankafian'izay 7 minitra zay dia ahoanana ianao? Tsy olana ka hiafina tsy ambadika itsy varavaranitsy fa ankahy eo amin'izay valiny mantsy ny mahaleo tena makamo be anahy koa reto client reto androany ay dia ndary takariva mahafinaritra ary faly mahitanao ry namana. mety mindre any aloha eny ary saotsy tena makasitsaka ry namana. zavatra kely atao amin'ny namana ihany zany tsy nanana fahafanana ny tany ianao mihitsy inona moa zany vavao tsy amin'izay tsy neonantsika zay ay tsy hita tamin'ny fivoriana isan-kerinandro tsony ianao za veranga dia agaganao taoriny sortie de promotion reny saroko reny anjo maromaro nanaovana fetsy fankalazana reny dia avy eo moa zany niarana tory tamina ankizy vavy dia be voky izy dia tsy fantasy hoe aiza moa izy zany zao goaikely ony le zaza fa mbola tsy hitako ohatra tsy nanaraka ny fitsipika napetsaky ny mpanjaka jeline ianao fantany fahatanteraka zany ange mahatonga azo be fahasoavana be toy izao izy zany raha mbola mitoy mankatosy manaiky azy ka tsy manjatsa an'izaniza dia milamina tsisy olana io raha ny marina ay misy olana ve hitsano tampony tenjom-boatsitsy tena tonga dia manaitsa mihitsy ohatra mitiritra be an'le izy ianao tena zany mihitsy atsiky hoe anao ve io tsanonao ve io mety ny fampiasam-bola nataoka nanovatra volamena dia nandeha tsara mihitsy ny sery lamima mihitsy ny fiainana mirereny amiko tsara mihitsy zao ny mpanjaka jailine mahagagy zany tena nety nataonao ry namana raha ohatra ka afaka manolo-kevitra anao dia asa raha mazoto anandrana anao bizina hafa ianao zavatra zay tena metimety aminao kokoa efa manana bizina hafa karazana bizina inona ary varotra fanajariana tany tsisy resaka mpanjifa sarotsarotiny fa omany fotsiny ny vola fa tonga dia tisinday hitanao nividy tany taty antsimo talenta ray hetsy ny vidianako ray hektara varoba be zany tena zany mihitsy izy io tany malalaka vitsy-pahalala sady tsy mbola nisy tojajano aloha teo atsamin'izay tsy tokony hisy olana ny fanajariana azy za manana namana ampikambanao amin'ny fivondronany fa eken'izy zareo ve ny fanaovako fanajariana eny sady tsy misy an'ireny sampitsampina permis reny inoko fa misy zavatra azony atao aminao ka ohatra zany mety amiko izy zany tena mety efa voatsarako daholo ny devoiran'ny kilasy ampianarinao dia efa tia koa ny noton'ny mpianatra rehetra ady ve misaotra tsisy fisaorana za io mbola tsy nahavita nandamina atrazo kely aloha efa saika resaka taminao mihitsy lasa ihany mantsy ny saiko fa misy inona mipetra aloha ianao eny ary asako ve ty tena niasa mafy namita an'reto asy reto enzana tena tsy mialo eo mihitsy zany efa adiny firy zay za nefa efa mba miezaka nefa aloha za zany tena tsy mino afaka hiasa aingana raha mitoy ohatran'izao marina ianao ilay miasa mafy mihitsy ny tena mampieritreritra anahy zany radava zangy mbola tsy nanana mpanampy mahay ohatra anao zany ve sady ianao tsy tiako vesarina be loatra tokony haka fotoana mihitsy ianao akanaina indraindraika mety zay aloha dia misaotra anao tsisy fisaorana zany mbola bebe asa ato ohatra tsy maintsy hampianatra anao hiala sasatra ihany mampianatra anahy nao mba hiaraka andehandeha manodidina andretoboritsika sy ianao mahafinaritra be niny tsy maintsy voatsarako raha alany reto fanadinandreto ny patron anao ny no miteny anao zao reradavy andao aingana eny ary tiako mihitsy ny tarapaza-vany volana amin'ny rano ohatr'izao tena tsara mihitsy tena tsy maintsy milaza eto fa efatra amin'izay anina niroa lasa mpampianatra dia nijery anao foana ako tena tiako mihitsy ny sady manaja ny zavatra ataonao zany ve fa ahoana tena mahagaga na ny fomba fametrapetrahanao ny zavatra rehetra ampianarinao hafa
hafa mihitsy le fahaizanao mampiaina le taranjy le fahaizanao miaraka ampianatra ny fitsikinao ny fimezanao hitanao ohatran'izany misaotranao e ianao koa aloha mahafinaritra anahy mihitsy e faly afatafarako ohatrao tsika za koa tena faly tokony hiverina amin'izay tsika ka mba havitako mitsara le taratasy mpanadinana be dehibe ndao ary ratsara ahoana raha tia tena manahoana ny fandehany fandehany ve efa ianao ve ny vaovao raha tsara lany be ny tanàna nge zay ka lany ianao arabainanao be ny tanàna tiako mihitsy zany vaovao zany faly mihitsy manana anao ty ary arabaina ihany koa ianao e jereo nge ty restaurant natsanganao e za koa zany tena faly fa tafaraka amiko ianao amin'izao fety zao tena mampahery be any matsy ianao raha ty ia sao dia hinakatsaka ianao te hinana mihitsy aiza misy toerana azy ipetrapetrahany nafinaritra ny andro anariva iny a ngia matsily tena nyte mihitsy hoe olona 10 nanatrika tao zany na tonga n'le mpanatrika be dehibe zany tena ohatrany hoe efa taleta roetsy mihitsy raha nivoangina ho an-sekoly a mahafinaritra be efa lasa daholo nga ny olona ye tsika roa sisany ety efa nalama daholo nga ny latabatra efa milamina daholo zany e za mihiny fa tena ho ekipa tsara mihitsika isanao reto tena ho ekipa tsara e asa rehefa nyteneniko anao fa enany hoe tsara tare kely e masirasira za zany tsy avie tokony aloha e azafady tsy mety esoro ny tananao ka inona miasora teo nefa zary eny ary apetrao aloha iny veriny a sao dia aisy arahatreto reradava fa afaka miresaka ny tsika e abaika zange mba teo ohatra ny ho ratsy fa aleo miala miarahaba tompoko mba mitady any ratsara io ambadiky ny kasa io izy tompoko haiko zany fio zany ahoana tena faly mahita anao faly mahita anao ratsara jereo any ty restaurantnao e ye tiako la izy fa nisy fahasarotany fotsiny tamin'ny herinandro tsy maintsy nandroaka olona vitsivitsy a mafy la izy saingy inoko fa ila amina daholo ihany fandehany ity aloha ny menu dia commande ao izay tianao e chef tena mahay be eto amin'ny tanàna eny nalaiko anao reto e misaotra ny amin'ny fandraisanao ratsara zany e mba te hijanona ihany fa angamba aloha manaraka e fa ahoana afaka mijery fialakalofana kely ve aloha tsika asa raha mety ery amin'ny sisiny ery fa misy inona mandalo crise kely mihitsy zao ny sekoliny andely ahoana hoe misy mpianatra tara be dehibe tonga nefa tsisy tsono ny toerana ary raha tsy mahita trano aingana atsika dia hitombo isa tsisy oatra zany reo mpianatra eo ary tsy ho voasahana tsony fa niezaka ihany aloha zay mba anangom-bola hividianana tany eo akaiky eo hoan'ny sekoly atao hevitra fanampiny fa raha tsy mahombotsika dia mampanahy mihitsy fa mety hiena tsy ho ela ny kalitao-mpampianarina tolotra ny mpianatra ratsy be zany zany aneno antony ilako fanampiana aminao hoe dia matsilo hitanao afaka matoky ny fananao karaboly ianao efa nanome mihoatra betsaka kosa ny ianao e ary makasitraka mihitsy zay fa le izy anie tsy resaka voly misy fividianana ataon'ny fitantanan'ny commune atoato hitanao io tany akaikana io amin'ny fokotany mantsy io raha pitso ariva nefa dia hanao fividianana ny commune dia eo no ahitanana omenany sekoly io tany io na amidy amina grossiste fivarota-kazo ray fa namantsika ny be ny tanàna vaovao raha tia teny izy anefa nametaleta ray etsy hanampiana ny resaka tany fotsiny nefa koa le orinasa fivarota-kazo nandray anjara be tamin'ny propagandany ohatra ny tsisy azo atenainy zany dia zany ane ny antony ilana ianao hoe ny fiadidinany tanàna nefa zao lasa mizara roa ny sasany momba ny sekoly ny sasany momba n'le orinasa ny vahoaka koa tsisy mihetsika mihitsy zany mihitsy fa za aloha tia ny jailine sady tiako koa ny sekoly zany fitiavana zany ane ny nandresinao lahatra ny fon'ny olona dia zava-dehibe zany ny fahatongavanao any raha pitso ariva
eny e iraha voalohany ampianarana zany za androany tsy maninona raha pitso ny fifidianana ataon'ny komuna ie fantatro ka reradava tena mialatsiny aminao amin'ny zavatra nitrangy tsy nety reny ary mba manantena fa amelanahy ianao ie azafady fa ena tsipoko tany aminao le vera mialatsiny ianao satria tsy navoana ka fa tsy nety mihitsy kosa aloha no nataonao e tena manaiky aloha fa tsy mety reny e fa na za koa zany tsy hitako izay atao e fantatro fa tsy misy fialantsiny azo atao amin'ny zavatra nataoko fa lasa ny etianao tsy kelikely aho ianao koa tsara tare kely raha teo manaiky a ekenao ie fialatsiny mampalahelo kely zany re raha tava mba mehoana ny tananao vetivety fotsiny hoe fa ahoana vetivety fotsiny ho aho eny are mifona aminao ry andre mbavilanitra ie tsy maninona ka mbola mahazo manoroka zay ny tiana tenenina ohatra hoe tia tananao ilany eo ary fa mahazo e misaotra ary re raha tava mahazo aza mangataka tsy mety zao tsy mety zao tsy tokony mihitsy ka ie marina ny anao fa tsy tokony mihitsy fa aza fotsiny mba teanao le izy avy e teneniko zavatra ianao hoe ahoana satroko foana mandany androm-pianako eto ambony seza miaraka aminao fa ngamo anao tsy mbola manana fanadinana ho tsaraina indray e tsy raharahako tony zany ka na za ko aza zavatra ray ihany zany tena rahahiko ary hitao kaikoko ito izy famarana n'izao fivoritsika mpikambana eto amin'ny fiandidiny tanàna izao dia ambara fa ny sekoly ny endela dia misitraka lova tsara sy mahafinaritra tokoa ankehitriny kosa dia tandindomondozy zany lova izany ny ompitenenany tolo moa dia milaza manao hoe zay efafintsika ihany no jinjaintsika ka anio ariva dia tsinjovo ny sekoly ny endela ka aro-tsay ho azy ny vatontsika saotranao raha matora tsara araka nefa fantatrareo fa amin'ny mahabe ny tanàna ny tenako rehefa misy latsabato sangatanana toy izao vao mifidy aho ka amin'ny mahampikambana ny fiadidinantsika izay mandray anjara amin'ny fividianana dia tsarovy hatrany fa eto an-tanantsika izany ny toedraraha ary azoko tsara fa efa volona ny datsabato isika fito mianadaha ka raha toy ianao ka hifidy ny fanolorana ny tany ho an'ny orinasa fivarotaka azy dia tsangano ny tanana ankavanana telo nanangatanana ka ny ambiny rehetra izany dia manaiky ny anomeny tany ho an'ny sekoly endela atsangano ary ny tananareo ankavanana sangatanana telo eny ary mitovy ny atsabato ka miankinamiko izany ny voka-pividianana eto tena tsoroko fa tiako ny sekoly ny endela taona maro no laniko tao ary tantara mahafinaritra maro ny tsaroko tao raha ny marina nefa ny fivelaran'ny sekoly dia tsy ampisy tombontsoa mivantana ho an'ny ekônomia antsika nefa kosa ity orinasa ity dia hitondra fanampinasa sy fanampiana ho amin'ny fivelaran'ny tanàna ny endela izaho zany dia manoro-hevitra mba hitadiavan'ny sekoly safidy mba anitarany ny toerana ko ao anatin'izany ho fitsinjovana ny mahasoa ny fiarahamonina sy ny mponina izaho dia mifidy ho an'ny orinasa fivarotakazo ny faranatreto ary ny fivoriam-pikambana ny fiadidiny tanàna ny endela Ngiamatsilo eny andre matobe ny tanàna meteza mihitsy ianao amin'ny toerako fa matsapa-meloka mihitsy tamin'ilay fividianana teo fa aza tezitra amiko ianao izay niveriko mety indrindra mba nataoko ho atsika azoko ka mianina mihitsy aho fa anao zay rahatry ny heriko hitady tany ho anao zany zavatra zany ane dia midika fa ny sekoly ray manontolo no hifindry ary tany lafo be zany fantatrao tsara nefa izay raha teteny fa zay ne tsy hafa manitatra amin'ny tany misy anay izao io e kely mantsy le izy ary efa antitra koa ny kojakoja mandrafitra azy dia tsy azaka izay fampiakarina atao io Angamatsilo tia re inona moa ty talenta dimy etsy mepo an-sekoly saotranao andre matobe ny tanàna tsy misy fisaorana ny angatako aminao fotsiny dia mba tsarovy a rehefa milatsaka amin'ny fividianana amin'ny heritaona e fa ho hafa ny mifandehan-javatra amin'ny heritaona zany e andraso e inona ny tianao lazaina Angamatsilo ho aiza moa ianao e
ohatra ka dinianao ny tena hevitra ilay andalanao amin'ny ompitenena ny taolo dia zavatra tena mahaliana Andriamatoma hitanao Sirasira. Reradava atao anaty fampianarana mihitsy zao ao anatin'ny olana mihitsy ianao zao asa angamba afaka miresaka itsy an-dalantsara etsika treko angamba ianao ty kay tena mpamadika mihitsy mpiara-miasa aminao zao ve fadianao moramora moa e toera-piasana ny aty e lehilahy matsiravina reradava fa misinina lazao anà fa maninana tsoronao amiko e dia avelao zany norohevitra kely satria moa ianao ohatra ny voan'ny fandrekirekena zany teny roa no meko anao a ndray mpanala baraka mpanala baraka ary ny faharoa mampirafy tena diso ianao a tsisy fadisoa zany a hitako angenareo roa maly alina e nomeko anao daholo zay rehetra taty amiko nefa zany avalinao anà dia niaraka tamin'ny mpanala baraka ianao tena diso a e niarako zany fahadisoko zany fa tia eto makasy izy tanto vavao e inona ny tianao lazainy ametra-pialana zao dia iteny taratafinao eny ary rakizy lesina faharoa dia nentindreradava moa zany ny ambom-bola nomena azy ka nanokafa salon de beauté ary tsy tonga tamin'ny fiaraha-mivavaka isan-kerinandro taon-tsekolontsony koa izy na dia teo aza ny toromarika nomeny Jeline tsy dia hiaraka ampiatsara velatsy hono izy misy hitovizana amiko zany nefa ny fiaraha-mivavaka isan-kerinandro dia tena haindehibe ny fitombontsera iavy io mantsy fifampahirizana mba hitoy tsara amin'ny fanarana ny Jeline dia reradava izy zany mbola mino an'ilay Jeline ihany mbola nilaza mpanaraka ny mpanjaka ihany aloha izy fa ny fony kosa efa nangatsika nanometsiny any Jeline izy tamin'ny zavatra rehetra nandratra azy teo amin'ny fiainany voasingotsingotry ny tsy famelan-keloka mihitsy izy nandritry ny androm-piainany ary andray alina tonga ny miaramila ny fanjakan'ny hafabela dia nandroaka mangingina ary tsy moramora anazy dimy mianadara mbola tao anatin'ny toromaso tanteraka izy ireo nentiny niaraka taminy ihany koa ny mpiara-mianatra misy roa arivo giama sirasira ny mpampianatra indrindra ireo mitovy taona taminy dia nentiny ihany koa akaiky ny